Amen. Miarahaba antsika rehetra amin-kafaliana indray ry havana, tafahoana amin'izao vidéo izao ahafahantsika mifampahery, mifampizara ny tenin'Andriamanitra. Ka dia ho ampitomboina aminao, ampitomboina amintsika tsirairay avy ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray, Jesosy Kristy Tompo, ary ny Fanahy Masina ho amintsika tsirairay avy. Hivavaka tsika hametrahantsika zao fizarana izao, Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo, ny Fanahy Masina, midera Anao izay, mankalaza, mamehy voninahitra Anao indray aho, raha mbola tafahoana aminao ankehitriny ary hiresaka ny Aminao, hiresaka ny Aminao indrindra ilay Jesosy Kristy Zanak'Andriamanitra velona. Ka dia Ianao no antsoinay, Ianao no angatahanay hanatrika ny fotoana rehetra. Aoka tsy hisy ambara afa tsy ny sitraponao irery ihany an, aoka tsy hisy ho henonay fa tsy ny feonao irery an, sakano izay tsy avy aminao, ka dia mitenena araka ny fombanao fa vonon-kehiny koa ny mpanomponao Tompo ô, amin'ny anaranao Jesosy Kristy anaovanay izany vavaka izany an, misaotra Fanahy Masina, misaotra Jesosy an, Amen, Amen. Dia androany an dia fizarana fohy, azo atao hoe fohy moa izany an mba Tsy sanatria ny fizarana na ny tenin'Andriamanitra tsy hamono amin'aina antsika fa araka ny itarihan'ny Fanahy Masina dia misy lohateny izany efa omeko sady aty am-piandohana hoe manàna finoana. Efa nazavaina matetika teto izany ary efa hazavain'ny mpanompon'Andriamanitra maro fa averin'ny tenin'Andriamanitra indray, averin'ny Fanahy Masina indrindra indrindra izany amintsika androany hoe Ahoana moa izany atao hoe manana finoana? Dia inona ilay finoana takiana? Io izany no tena zavatra lehibe hoe inona ilay finoana dia inona ilay ananana finoana. Amin'ilay izay lohateny izay dia fantatsika misy hira, misy fiteny bary betsaka mihitsy miteny hoe manana finoana. Dikan'izay manana finoana izany dia mila mana mila manao amin'ny teny frantsay manao concentration dia ampitomboina ny développement personnel, mila manana fijery hafa mihitsy ianao dia manana fiomanana dia mila miomana mandeha manao sasany ary izany ao anatin'ny hoe yoga, manao fihaonana, fitadiavana inona moa izany, mitadiavana zavatra faran'izay mafy sy hoe marim-pototra izany dia manao zavatra tsy takatry ny saina ny olona hoe tena tena hoe hanana finoana, mitady fikarohana amin'ny fahalalana, amin'ny fitadiavana amin'ny endrika ivelany ety amin'izao tontolo izao. Ka izay ilay fananana finoana izay, iza moa ilay finoana tena takiana dia finoana tahaka ny ahoana no tokony hananana? Izany izany fanontaniana ho valian'ny tenin'Andriamanitra eto an. Dia raisintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny ao amin'ny Jaona toko 14. Jaona toko faha-14 no ho vakintsika. Ho vakintsika hatrany amin'ny voalohany, andininy voalohany ka hatramin'ny faha-14 izy izany, ahafantarantsika hoe inona no hametrahantsika an'izany atao hoe finoana. Dia iza no tokony hinoana na inona no tokony hinoana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Aza malahelo ny fonareo, minoa an'Andriamanitra ary minoa Ahy koa. Ao an-tranon'ny Raiko misy fitoerana maro, raha misy, raha tsy izany dia efa nilaza taminareo Aho fa handeha hamboatra fitoerana ho anareo Aho, ary raha handeha hamboatra fitoerana ho anareo Aho, dia ho avy indray ka handray anareo ho any Amiko. Ka izay itoerako no itoeranareo koa, ary fantatrareo koa ny lalana ho any amin'izay alehako. Hoy Tomasy taminy, Tompoko, tsy fantatray izay alehanao, ka ataonay ahoana no fahafantatra ny lalana? Hoy Jesosy taminy, Izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy olona mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako. Raha nahafantatra Ahy ianareo, dia ho nahafantatra ny Raiko koa, ary hatramin'izao dia mahafantatra Azy ianareo sady efa nahita Azy. Hoy Filipo taminy, Tompoko, asehoy anay ny Ray, dia ampy ho anay izay. Hoy Jesosy taminy, Izay ela izay no efa nitoerako teto aminareo, ka tsy mbola fantatrareo ihany va Aho, ry Filipo? Izay nahita Ahy dia nahita ny Ray, koa ahoana no anaovanareo hoe, Asehoy anay ny Ray? Tsy mino va ianao fa Izaho ao amin'ny Ray ary ny Ray ato amiko? Ny teny izay lazaiko aminareo dia tsy avy amiko izany lazaiko izany, fa ny Ray mitoetra ato amiko no manao ny asa. Minoa Ahy fa Izaho ao amin'ny Ray ary ny Ray ato amiko, fa raha tsy izany dia minoa Ahy noho ny asa ihany aza. Lazaiko aminareo marina dia marina dia marina tokoa, izay mino Ahy, ny asa ataoko no ataony koa, ary hanao asa lehibe noho izany aza izy, satria Izaho mankany amin'ny Ray. Amin, ary na inona na inona no angatahanareo amin'ny anarako, dia hataoko izany mba hankalazana ny Ray eo amin'ny Zanaka. Raha mangataka zavatra amin'ny anarako ianareo, dia hataoko izany. Amen. Izany teny izany raha raha niheno tsara izany tsika dia efa hatrany am-boalohany dia efa misy filazana hoe iza no inoana. Jesosy izany am-boalohany rehefa vakintsika ny fanazavana ary am-boalohany hoe andininy voalohany amin'ny Jaona toko faha-14 aza malahelo ny fonareo, minoa an'Andriamanitra ary minoa ahy koa. Inona izany ilay hoe finoana hoe manàna finoana dia efa voavaly sady eto hoe iza no tokony hinoana, mila mino an'Andriamanitra. Raha antsika kristiana izany izay manara-dia an'Andriamanitra, manara-dia an'i Kristy dia efa misy tenin'Andriamanitra moa izany any amin'ny Hebreo sy any amin'ny teny hafa any hoe tsy maintsy mino ianao aloha fa misy Andriamanitra ary mino fa ny fanan'Andriamanitra dia misy koa. Fa raha tsy izany dia foana ihany izao fampaherezana sy finoantsika izao izany. Ary ny tena anankiray manaraka azy dia hoe minoa ahy koa Jesosy izany ilay noteneniny teny eto, mino an'i Jesosy Kristy. Dia izay no tena hoe takiana amin'ny kristiana izany. Tsy hiditra amin'ny fanazavana isika hoe ny fanazavana ny amin'ny hoe inona no atao hoe finoana, finoana dia fanantenana zavatra tsy hita. Tsy tsy hiditra amin'izay isika androany fa te hametraka amintsika izany aho, te hametraka aminao aho, te hametraka aminareo hoe amiko ihany koa hoe iza moa izany no tena tokony hinoako? Hoe tena manana an'izay finoana izay ve za? Dia ilay iza moa izany no tena tiana hinoana hoe mino aho an'i Jesosy Kristy? Misy olona tena manao ezaka be mihitsy, ny teny frantsay moa izany hoe manao effort, tena manao ezaka be mihitsy hoe inona moa izany tena ataoko hinoako an'izany Jesosy izany an. Ny tena marina izany an dia araka an'ilay fanazavana eto, mila aloha tsika mahafantatra mamaky ny tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra izay tsara fantatra dia ny eto amin'ny eto amin'ny Evanjily eto izany an, ny Matio, Marka, Lioka, Jaona, ahafantarantsika marina hoe iza ilay Jesosy Kristy. Any amin'ny Testamenta Taloha milaza an'i Jesosy daholo any, hatrany amin'ny Genesisy ka hatramin'ny farany an, fa ho antsika raha tena hino an'i Jesosy ianao dia mila mamaiky tsara, mamaky tsara hoe iza marina moa ilay Jesosy Kristy arahako ity fa raha tsy izany dia ahelingelenin'ny olona ianao, be da be ny tenin'Andriamanitra ambarany eo fa voahelingelina isika raha vao tsy mino sy matoky an'io Jesosy io. Vakiko sady ny ao amin'ny Hebreo toko faha toko voalohany, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha fahasivy eo angambany an, ny Hebreo. Ny Hebreo toko voalohany, vakina amin'ny anaran'i Jesosy, manambara iza moa izany ilay Kristy, iza ilay Jesosy izay tokony hinoantsika amin'ny anaran'i Jesosy hoe rehefa nampitenenan'Andriamanitra tamin'ny razana fahiny ny mpaminany tamin'ny andro samy hafa sy ny fanao samy hafa, dia amin'izao andro farany izao kosa no nampitenenany tamintsika ny Zanany, izay voatendriny ho mpandova ny zavatra rehetra. Izy no nahariana izao tontolo izao, Izy koa no famirapiratan'ny voninahiny sy endriky ny tenany indrindra ary mihazona ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny ary rehefa nanao fanadiovana hahafaka ny fahotana Izy, dia nipetraka teo amin'ny tanana ankavanana ny Lehibe any amin'ny avo ka natao tsara noho ny anjely, araka ny nandovany anarana tsara noho ireny. Fa anjely iza no mba nilazany hoe, Zanako ianao, izao niteraka anao androany? Ary koa izao ny rainy, izao ho rainy, ary izy ho zanako? Ary raha mitondra ny lahimatoa ho amin'izao fiainana izao indray, dia hoy izy, Ary aoka ny anjelin'Andriamanitra rehetra hiankohoka eo anoloany, ary ny anjely dia ilazany hoe, Izy manao ny anjeliny ho rivotra, ary ny mpanompony ho lelafo. Fa ny Zanaka kosa dia nilazany hoe, Ny ny seza fiandriananao, Andriamanitra ô, dia mandrakizay doria, ary ny tehim-pahitsiana no tehim-panjakanao. Tianao ny fahamarinana, fa halanao ny heloka, koa Andriamanitra dia Andriamanitrao, efa nanosi-diloilo fifaliana anao mihoatra noho ny namanao. Amen. Ajanontsika eo izany an. Manambara an'i Jesosy izany, ilay tena Zanak'Andriamanitra, izay tena inoana fa Izy no lehibe mihoatra na ny anjely izay any an-danitra ary. Ka izay izany no efa ampidirantsika sady, ny amin'izany hoe mila mino an'i Jesosy aloha tsika, mila mino an'Andriamanitra fa ilay mila an'i Jesosy Kristy no mampahery kokoa izany, izay no tena ilazana eto hoe zanako izay napetrako teo amin'ny seza fiandrianana amin'ny toerana lehibe. Azafady. Dia tohizantsika moa izany ny vakiteny. Ao an-tranon'ny raiko misy fitoerana maro, raha raha tsy izany dia efa milaza aminareo aho, taminareo aho fa handeha hamboatra fitoerana ho anareo aho. Ary raha handeha hamboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo ho any amiko, ka izay toerako no hitoeranareo koa, ary fantatrareo koa ny lalana ho any amin'izay alehako. Ity dia efa milaza sady ny atao hoe fiainana mandrakizay. Jesosy izany milaza fa misy fitoerana izay fiainana mandrakizay izay amboarina. Ho an'ny mpianatra moa izany teto, mpianatra be dia be ny mpianatra nanaraka azy teto nilazany an'io ankoatra an'ilay 12 lahy. Fa misy izany hoe fiainana mandrakizay izany ary ahoana no hahatongavana amin'izany. Io fiainana mandrakizay io an, Jesosy izany efa mandamina an'io, manomana ny lalana mankany amin'io fiainana mandrakizay. Tsy tena hita loatra izy io, sarotra ny mahita an'io ary vitsy ny tenin'Andriamanitra manambara ny atao hoe fiainana mandrakizay ato amin'ny Baiboly ato. Fa tena misy io ary azo antoka fa Jesosy no miteny fa namboatra fitoerana ho antsika ary tsy tokony halahelo izany ny mpianatra sy izay manara-dia an'i Jesosy Kristy. Dia izay no mitohy ihany koa amin'ilay hoe finoana, hoe mila mino an'i Jesosy ianao aloha izay vao mety hino an'izany atao hoe fiainana mandrakizay izany fa raha tsy mino an'i Jesosy ianao tsy afaka hino an'izany teniny izany. Jesosy eto no miteny fa hamboatra fitoerana ho antsika Izy izay any amin'ny mandrakizay any. Dia nahagaga ary moa izany ny fanontanian'i Tomasy, vakintsika ny tohiny. Hoy Tomasy taminy andininy fahadimy, Tompoko, tsy fantatray izay alehanao, ka ataonay ahoana no fahafantatra ny lalana? Hoy Jesosy taminy, Izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy olona mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako. Raha nahafantatra Ahy ianareo dia nahafantatra ny Raiko koa, ary hatramin'izao dia mahafantatra Azy ianareo sady efa nahita Azy. Izay izany an. Misy fanontaniana ataon'ny olona koa manko hoe iza marina koa ilay Andriamanitra? Misy olona manao, izay mahatonga ny olona manompo sampy, na manompo, na sampy ary anie ny ny endrika amin'izao fotoana izao, misy mieritreritra mihitsy hoe rehefa hoe Andriamanitra dia olona fotsy be, dia lava volo be, dia lava bolombava be fotsifotsy, dia manao akanjo fotsifotsy. Fa tsisy mahita an'Andriamanitra izany. Fa Jesosy no miteny fa raha nahita Azy ianao dia mahita an'Andriamanitra. Ny mpianatra eto nahita an'i Jesosy dia tahaka izany koa tsika amin'izao fotoana izao. Mila mino izany tsika hoe izay sambatra hoy tsika izay tsy mahita nefa mino. Dia tsika izany raha mino ny filazana izay soratan'ny mpanoratra ny tenin'Andriamanitra ato, Jaona eto no manoratra, dia Izy nahita, ary izy niteny amin'izany, izy any amin'ny lohandohan'ny epistily nosoratany any izany, sy ny Evanjely nosoratan'i Jaona, fa izy dia tena nahita mihitsy, ary izy ilay atao hoe mpianatra tena hoe tena hoe tian'ny Tompo, tian'i Jesosy izany. Ka raha nahita izy dia izay no ampitainy amintsika hoe io Jesosy io tena hitanay io ary tena minoa an'io fa io ilay. Zanak'Andriamanitra ary raha mahita Azy ianao hozy izy, raha mino an'i Jesosy ianao dia mahi, mino an'Andriamanitra ihany koa. Mbola tohizan'i Filipo moa izany nanontany indray fa tsy nety ny Tomasy efa nanontany hoe ampisehoanay fotsiny Ray dia Filipo indray koa eto mbola nanamafy ihany koa. Andininy fahavalo, hoy Filipo taminy, Tompoko asehoanay ny Ray dia ampy ho anay izay. Hoy Jesosy taminy, Izay ela izay no efa nitoerako teto aminareo ka tsy mbola fantatrareo ihany va, fantatrao ihany va ry Filipo? Izay mahita Ahy dia nahita ny Ray, koa ahoana no anaovanareo hoe, Asehoanay ny Ray? Tsy mino va ianao fa Izaho ao amin'ny Ray ary ny Ray ato amiko? Ny teny izay lazaiko aminareo dia tsy avy amiko izany lazaiko izany fa ny Ray mitoetra ato amiko no manao ny asa. Minoa Ahy fa Izaho ao amin'ny Ray ary ny Ray ato amiko fa raha tsy izany dia minoa Ahy noho ny asa ihany aza. Eto izany dia manamafy mihitsy, rehefa dinihana ny tenin'Andriamanitra dia manamafy mihitsy ny tenin'i Jesosy hoe minoa, minoa an'i Jesosy, minoa aho, minoa an'i Jesosy Kristy. Izay izany no tena takiany. Tsy mino ny anaram-piangonana tsika, nisehoan'Andriamanitra, tsy mino ny toerana fa teto Andriamanitra, teto Jesosy no niseho, tsy mino aho fa misy anankiray izay tena niasan'ny Tompo amin'ny mpanompon'Andriamanitra dia iny no tena arahanay fa ny tenenin'i Jesosy mino an'Azy. Jesosy Kristy irery ihany no inoana Ho hitantsika eo izany ny tena takiany rehefa avy eo hoe raha tena mino an'i Jesosy tsika izany an, amin'ilay lohateny noteneniko teo hoe manàna finoana. Raha manana finoana an'i Jesosy tsika dia inona moa izany an no azo tenenina sady satria izay no tena tian'ny olona takiana matetika. Araka ny tenin'i ry Tomasy sy ry Filipe teo hoe asehoanay ny Ray. Ohatran'ny ilay Ray ihany no tianay ho fantatra fa tsy mino an'i Jesosy Kristy izy nefa zavatra hitany, hitany ny fahagagana, ny zavatra efa nataon'i Jesosy teo, niaraka taminy teo nandritry ny fotoana ela fa tsy nino izy. Nefa Jesosy eto no nanamafy mihitsy hoe mbola tsy mino ihany ve nareo za efa teto niaraka taminareo hatramin'izay an, minoa na dia ny asa ihany ary. Betsaka ny asa nataon'i Jesosy izay hita fahagagana nataon'i Jesosy niaraka tamin'ny mpianany fa mbola misalasala na ilay mpianatra izay niaraka tamin'i Jesosy teo ary. Ka izay izany no tianao ambara amintsika androany hoe manàna finoana. Tsy hoe manàna finoana dia mieritreritra mafy any an-danitra any, mieritreritra mafy aty an-tany na any ambanin'ny tany fa mino an'i Jesosy Kristy. Minoa an'i Jesosy aho fa Izy ilay Zanak'Andriamanitra, Izy ilay tonga tety an-tany, Izy hozy Izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy olona mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako. Raha te ho any amin'Andriamanitra ianao, raha te ho any an-danitra araka ny teny teo manomana fitoerana ho antsika Izy dia Izy ihany, Jesosy Kristy no lalana ary ao amin'Azy no misy fahamarinana dia ao amin'Azy koa misy fiainana. Izany rehetra izany dia ambaran'ny Tompo izany Tsy, araka ny teny teo izany, tsy miditra lalina isika androany amin'ny resaka hoe inona ny fanazavana ny finoana, inona ny fanazavana ny fiainana ao amin'i Jesosy, inona ny fanazavana an'ilay lalana sy ny fahamarinana. Efa betsaka ny ny fijoroana vavolombelona na vidéo afaka miverina manaraka izany isika ato amin'ny Ho avy Jesosy Kristy, mibebaha ianao, miomàna ianao. Fa ny tiana ambara amintsika, izay tena azo lazaina hoe mety tsotra izany raha ny tena dinihana dia hoe minoa an'i Jesosy, manàna finoana an'i Jesosy. Tsy mino zavatra hafa, tsy mino tapa-kazo, tsy mino sary vato, tsy mino zavatra tenin'ny olona ianao fa minoa an'i Jesosy Kristy dia minoa ny teniny. Raha tena mino ahy nareo hozy izy dia manaraka ny didin'Andriamanitra koa. Dia ny didin'izany dia ny tenin'Andriamanitra. Ka izay no tsara hamafisintsika izany amin'izany hoe manaraka ny tenin'Andriamanitra izany. Hamafisantsika an'izay hoe tena hoe mino an'ny anaran'i Jesosy Kristy izay, mino an'i Jesosy dia ho raisintsika ny ao amin'ny Kolosiana toko voalohany manomboka ao amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo no vakintsika. Ka ho ajanontsika angambany any amin'ny andininy faharoapolo any amin'ny anaran'i Jesosy. Izy no endrik'Andriamanitra tsy hita, ny lamatoa talohan'izao zavatra rehetra izao, fa tao aminy no nahariana ny zavatra rehetra any an-danitra sy aty an-tany, any an-danitra sy aty ambonin'ny tany, dia ny hita sy ny tsy hita, na fiandrianana na fanjakana na fanapahana na fahefana. Izy no nahariana ny zavatra rehetra, sady ho Azy izany. Ary Izy, Jesosy foana izany no lazaina eto, no talohan'ny zavatra rehetra, sady ao Aminy no aharetan'ny zavatra rehetra. Ary Izy no lohan'ny tena, dia ny Fiangonana. Izy no voalohany, dia ny lamatoa tamin'ny maty mba ho lohany amin'ny zavatra rehetra Izy. Fa sitraky ny Ray ho ao Aminy no itoeran'ny fahafenoana rehetra, sady Izy no nampihavanina ny zavatra rehetra Aminy ka dia ny rany teo amin'ny hazo fijaliana no nanaovany fampihavanana. Eny, Izy, hoy izao, no fampihavanana izany na ny ety ambonin'ny tany na ny any an-danitra. Izany izany dia tena manamafy mihitsy ny amin'ny filazana, Paoly moa izany no niteny teto, fa tsisy afa-tsy Jesosy, Izy irery ihany, ny amin'ny fahefana, amin'ny fanjakana, ety amin'izao fiainana izao, dia Izy no napetrak'Andriamanitra, ka Izy no tokony hinoantsika izany, Jesosy Kristy irery ihany, na ny amin'ny rehetra rehetra, Izy no lohan'ny, na amin'ny fiangonana ary ozy Izy, araka ilay teny teo. Azafady fa hisotro rano kely aho. Ka izay izany no tiana ho ampara ambara amintsika hoe manana finoana inona moa tsika, manana finoana an'iza? Dia Jesosy Kristy irery ihany ilay Zanak'Andriamanitra. Dia ity anankiray ity manomboka amin'ny andininy faharoa ambinifolo ahafantarantsika hoe rehefa mino an'i Jesosy moa izany dia tahaka ny ahoana koa izany no fahefana sy ny fahasoavana izay omeny antsika. Andininy faharoa ambinifolo Amin'ny anaran'i Jesosy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, izay mino Ahy, ny asa ataoko no ataony koa, ary hanao asa lehibe noho izany aza izy, satria Izaho mankany amin'ny Ray. Ary na inona na inona no angatahanareo amin'ny anarako, dia hataoko izany mba hankalazana ny Ray eo amin'ny Zanaka. Raha mangataka zavatra amin'ny anarako ianareo, dia hataoko izany. Eto izany dia fantatsika amin'izay hoe niteny mihitsy Jesosy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, tena marina dia marina ny tena lazaiko aminareo fa izay mino ahy, eo amin'izay izany no mipetraka amin'izay hoe izay mino an'i Jesosy Kristy. Iza ilay mino? Tsy miteny izy hoe ilay mpanompon'Andriamanitra iray ihany, tsy ny mpitarika fiangonana ihany, na ny anaram-piangonana ohatr'izao ihany, na ilay olona ohatr'izao ihany no mino. dia hanao zavatra lehibe fa izay mino, izay mino an'i Jesosy, izay izany no tiana ho fantatsika koa androany fa mila mino an'i Jesosy aloha tsika ary raha mino Azy tsika dia inona no teneniny? Hanao asa lehibe noho izany Izy. Jesosy efa nanao asa lehibe efa noteneniny tamin'ny mpianatra teo tamin'i Filipo sy tamin'i Tomasy Fa hoe minoa na dia amin'ny asa ihany ary. Kanefa rehefa tena mino an'i Jesosy ianao izany dia hanao zavatra lehibe. Fantatsika tsara fa hatramin'ny nandehanany dia naniraka ny Fanahy Masina Izy. Efa nazavaina teto izany hoe aza mbola miala teo Jerosalema aloha izy fa andraso aloha ny Fanahy Masina fa rehefa hirotsaka aminareo ny Fanahy Masina dia Izy no hanome hery. Dia ianareo lasa ho vavolombelona, na dia tao anatin'ny tahotra ary ry Petera sy ny mpianatra, dia sahy nijoro ho vavolombelona taorian'ny nilatsahan'ny Fanahy Masina taminy. Ka izay izany an, mila mino tsika an'i Jesosy fa tsy mino zavatra hafa, tsy mino olona, tsy mino endrika ivelany, efa fantatsika izany ao amin'ny Eksodosy toko faharoapolo, ilay hoe aza manana andriamani-kafa. Fa mino an'i Jesosy Kristy, Izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, ary hanao asa lehibe noho izany aza Izy. Dia aza gaga isika raha ho an'ilay olona izay mino mandray tahaka antsika androany, raha mandray an'i Jesosy ianao izany androany ary mino an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy, dia ho gaga ianao fa hanao asa lehibe, tahaka ny nataony tamin'ireo mpanompony maro izay efa niasany hatramin'izay ka mandraka ankehitriny. Dia hanao asa lehibe hozy Izy Noho izany aza izy satria izao mankany amin'ny Ray. Efa niresahantsika teo izany amin'ilay hoe any amin'ny fiainana mandrakizay io. Ary na inona na inona no angatahanareo amin'ny anarako dia hataoko izany mba hankalazana ny Ray amin'ny Zanaka. Eto izany mipetraka amin'izay ilay hoe anaran'i Jesosy. Rehefa mino ianao dia miteny miasa amin'ny anaran'i Jesosy. Efa nisy fanazavana ny amin'izay moa izany fa averiko foana fa amin'ny taratasy izay omena amin'ny ara-panjakana dia misy sonia izay soniavin'ireo tompon'andraikitra ambony ara-panjakana ao. Dia misoratra eo ny anaran'ilay mpanao sonia koa fa raha tsy manao sonia fotsiny izy fa tsy misy anarana dia foana ny herin'ilay taratasy, n'inona taratasy ataonao izany dia tsy maintsy misy anaran'ilay manao sonia, mampanao sonia eo, dia manao sonia. Ka ny dikan'izay zava-dehibe io anarana io rehefa maniraka sy manao zavatra amin'ny anaran'ny ara-panjakana, amin'ny zavatra atao rehetra rehetra ara-panjakana dia misy anarana, entina amin'ny anarany io, amin'ny anaran'ny Président ny République, ny anaran'ireo mpitsara, anaran'ireo mpitondra pahefana isam-baratongany dia zava-dehibe io. Dia izay no tenenin'i Jesosy eto hoe, Ary na inona na inona angatahanareo amin'ny anarako dia hataoko izany mba hankalazana ny Ray ao amin'ny Zanaka. Rehefa manao an asan'ny Tompo tsika izany an, mino, tsy maintsy mino an'i Jesosy aloha ianao an, dia izay ianao vao afaka mampiasa an'ilay anaran'i Jesosy. Ary io anarana io an, tsy hoe angatahana fotsiny an, fa tsy maintsy zavatra angatahanao izany an dia mifanaraka amin'ilay olona, amin'ilay fahefan'ilay olona hoe ilay toetrany an sy ny sy ny sitrapony. Fa raha zavatra tsy araka ny sitrapon'ny fanjakana no angatahanao ka tsy hanao sonia an'izany mihitsy izy, tsy handefa anao mihitsy izy hoe hanao ny ny mission moa izany ny filazana azy na ny iraka izay ampanirahan'ny fanjakana anao na ilay olona anankiray raha tsy araka ny sitrapony sy araka ny toetran'ilay olona, ny Jesosy moa izany dia ny toetrany mihitsy no tiany ho fantatrao, tiany ho anananao izany raha manana ny toetran'Andriamanitra ianao, inona ilay toetran'Andriamanitra? dia ny fanananao ny fahamasinana, ny fahamarinana araka an' Andriamanitra, araka ny didiny, araka ny sitrapony. Izay izany ilay hoe ny tenin'i Jesosy hoe raha tia Ahy nareo dia hitandrina ny didiko. Io didin'Andriamanitra io miaraka amin'ilay fitiavana an'Andriamanitra, raha tia Azy ianao, raha mino, izay izany mila tia an'Azy koa, dia izay vao mino, dia izay vao mampiasa an'ilay anarana, dia inona ilay izy, hanao zavatra lehibe nareo hozy Izy. mihoatra ny zavatra ataony aho, ary na inona na inona angatahanareo amin'ny anarako dia ataoko izany mba hankalazana ny Ray. Tokony tsy hisalasala intsony izany tsika, rehefa mino an'i Jesosy aho, mandeha araka ny sitrapony aho, dia mandeha manonona amin'ny anaran'i Jesosy aho fa n'inona angatahanao amin'ny anaran'i Jesosy aho ataony izany. Andramo fa ho hitanao izany voninahitr'Andriamanitra izany fa ho ataony izany fa tsika aloha mila mino sy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra araka ny fahamasinan'Andriamanitra. Dia andininy faha-14, Raha mangataka zavatra amin'ny anarako ianareo, dia hataoko izany. Mbola naveriny ihany, ohatran'ny hoe zavatra ohatran'ny hoe mbola tsy ampy ilay fanazavana teo aloha, fa mbola teneniny hoe raha mangataka zavatra amin'ny anarako ianareo, dia hataoko izany. Io anaran'i Jesosy io ihany izany no ahafahana manao ny asan'Andriamanitra. Io izany n'inon'inona hozy izy fa araka ny sitrapony, araka ny sitrapony izany mila mandeha Araka ny sitrapon'Andriamanitra na Jesosy ary niteny mihitsy hoe aoka tsy ny sitrapoko no atao fa ny sitraponao mantsy an'izy tamin'izy hohomboana teo amin'ny hazofijaliana tamin'ny vavaka nataony tao amin'ny Getsemane. Ka izay izany an, mila mangataka tsika araka ny sitrapon'Andriamanitra fa homeny antsika izany ary n'inon'inona angatahantsika dia omeny antsika fa mila ihany koa manana finoana, manana finoana hamaranako ny Tenin'Andriamanitra izany fa fampaherezana ataontsika androany dia ho vakintsika ny Jaona toko fahadimy ambin'ny folo, mitovitovy amin'izay zavatra efa nolazaina teto izay ihany fa hamafisintsika ny hoe finoana sy ny hoe inona no fanomezam-pahasoavana koa omen'ny Tompo rehefa manana an'ilay finoana, 15, Jaona 15 andininy fahenina ambin'ny folo, amin'ny anaran'i Jesosy hoe. Tsy ianareo no nifidy ahy, tsy ianareo no nifidy ahy, fa Izaho no nifidy anareo, ka nanendry anareo mba handeha sy hamoa, ary mba haharetan'ny vokatrareo, mba homen'ny Ray anareo izay rehetra angatahanareo amin'ny anarako, na inona na inona. Mifanaraka amin'izay ihany izany an, Efa nantsoin'i Jesosy izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana dia rehefa tena tiany, tsara vakianao manontolo io Jaona toko faha 15 io fa ahafantaranao an'io ilay fitiavan'Andriamanitra sy ny fifankatiavana tiany nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao io dia tsy tsika osa izy no mifidy fa izy no mifidy antsika ka rehefa mifidiny tsika nanana finoana sy mandeha amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia angatao osa izy Omen'ny Ray anareo izay rehetra angatahanareo amin'ny anarako na inona na inona. Miverina amin'ilay fanazavana teo ihany izany fa. Mangataka tsika amin'ny anaran'i Jesosy ary mino ianao raha raha tsy mino an'i Jesosy ianao raha ohatra ianao hoe tsy mino ny ny fitontanana ara-panjakana fa anisan'ny hoe amin'izao fotoana izao moa izany dia voizina mihitsy hoe manohitra dia toherina fotsiny na tsara na ratsy ny ataon'ny mpitantana fa mila mino ianao araka ity ataon'i Jesosy ity koa raha tsy mino ianao dia tsy tsy hangataka akory na hanao zavatra amin'ny anaran'ny amin'ny anaran'i Jesosy fa rehefa mino ianao dia manao zavatra amin'ny anarany dia omeny amin'ny anarany ozy izy n'inon'inona angatahanao fa omen'ny Ray izay any an-danitra. Io moa izany efa nisy fanazavana mbola angatahantsika angamba ny Tompo hamerina indray ny amin'ny fanazavana ny amin'ny hoe ao amin'ny Matio toko fahenina hoe midira amin'ny efitranonao mangingina fa ny Rainao izay mahita no hamaly anao sady mahita anao izy no hamaly anao amin'ny mangingina ary iza no asainy mangatahana dia mangataha amin'ny Ray izay mahatonga an'ilay vavaka nampianarin'ny Tompo amin'ny Ray izay any an-danitra no angatahantsika fa Izy no hamaly hozy Izy amin'ny anaran'i Jesosy n'inona angatahantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Andininy toko fahenina ambin'ny folo koa dia ny andininy fahatelo amby 20 mitovitovy amin'izay hanamafisantsika amin'izay hoe sady mino an'i Jesosy ianao no mino an'ilay anarana ka amin'ny anaran'i Jesosy no angatahanao fa raha mino ianao dia hanao zavatra lehibe mihitsy amin'ny fiainanao izany amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Andininy fahatelo ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary amin'izany andro izany dia tsy hanontany ahy ahy na inona na inona ianareo. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, fa na inona na inona nangatahanareo amin'ny Ray, dia homeny anareo amin'ny anarako izany. Hitantsika amin'izany fa tena manamafy mihitsy Jesosy, Jesosy foana manazava eto an, fa mangataka zavatra amin'ny Ray, amin'Andriamanitra any an-danitra any, dia omeny izany amin'ny anaran'i Jesosy. Fa mila mino aloha tsika ny anaran'i Jesosy, mino an'i Jesosy Kristy ary mino koa ny fahefana izay omen'ny Ray azy. Efa nazavaintsika teo izany tamin'ny teny teo aloha izany ka dia mampahery antsika rehetra manàna finoana. Dia inona ilay manàna finoana? Mino an'i Jesosy Kristy sy mino fa Izy, ny anaran'i Jesosy no ahafahantsika mangataka n'inon'inona hozy Izy amin'ny Ray fa Izy hanome zavatra rehetra izay angatahantsika. Ka dia mampahery antsika, mahereza amin'ny famakiana ny Tenin'Andriamanitra. Amin'izao izany aloha raha mbola tsy namaky ianao na mbola te hamaky hahafantatra faran'i Jesosy, hahafantatra tsara an'i Jesosy dia vereno vakiana ny Matio, Marka, Lika, Jaona ary tianao fantatra ny amin'ny Fanahy Masina manokana koa sy ny asa nanirahan'ny Tompo rehefa nanome ny Fanahy Masina Izy sy ny iraka ho an'izay mino dia tohizanao hatramin'ny manomboka amin'ny asan'ny Apostoly izany sy ny hafa rehetra fa ny tena marina dia tsara vakintsika daholo ny Baiboly manontolo hahafantarantsika iza marina ry Jesosy Kristy izay efa ambaran'ny Tenin'Andriamanitra hatrany amin'ny Genesisy ka hatrany amin'ny Apokalypsy. Dia misaotra ny Tompo tsika amin'izany fanazavana fohy izany dia mampahery antsika hitombo finoana sy hatoky hino an'i Jesosy Kristy ho Tompontsika sy Mpamonjy antsika tsirairay avy. Dia misaotra ny Tompo tsika, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany ka dia raha mbola sitrapon'ny Tompo dia mbola hihaona eto tsika raha mbola tsy miverina Izy ka dia manao veloma anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo tompoko. Amen.